Ny anarako dia Asinavala Rakotoarisoa, nianatra momba ny haiaina sy ny fiarovana ny biby tao amin'ny Université Antananarivo dia amin'izao zaho affilié tao misy Berkeley. Ny fikarohana ataoko amin'izao dia mifantoka bebe kokoa amin'ny fiparitahana visy ny fandendehana ny varika lehibe anankitelo ao amin'ny parc national Andramafana, Varesy Varigata dia les Mujopy France dia les Mujopy Venter. Ny atao hoe transecte dia lalana mahitsy be anankiray ampiasaina rehefa hamantatra ny karazana biby ao anatina atiala anankiray. Fa amin'ity projet anankiray ity dia nandraikitro mampiasa an'izay lalana mahitsy izay fa tsy mandeha tongotra fa amin'ny alalan'ny drone no hamantarana an'izay biby izay ao anatin'ilay transecte. Rehefa any amin'ny terrain dia izay maraina alohan'ny hiposahan'ny masoandro iny sy ny hariva rehefa miletika masoandro no misidina. Satria moa amin'izay fotoana izay no tsy mahazo ny hafanana be avy amin'ny masoandro ny manodidina rehetrarehetra, ohatra hoe ny hazo dia mba ny biby rery no mafana hoe mafana rahan'zareo dia mora kokoa no mahita an'ilay biby ao anatin'ny sary satria ny drone ampiasaina matsapa hafanana. Tena voalohany mihitsy aloha izany nampiasa drone dia faly be tamin'ny voalohany satria ohatran'ny hoe mahatadidy ilay tambola kely milalao téléguidé kely ireny fa nefa tia asa ilay atao anatin'ilay izy. Dobodoboka be ny fo te ahita ilay biby anatin'ilay drone dia tena faly be mijery sady miandry hoe aiza ary misy biby fa tamin'izay fotoana izay moa tsy nahita dia natao nitodika taty aminay ilay izy dia izay no natao ohatran'ny nampifalifaly kely io fa hita ny drone tsika.